Ny vahoaka malagasy rehetra tsy misy ankanavaka. Fotoana izao hirosoana amin'ny fifanantonana, fifampiresahana, fifanajana amin'ny Malagasy samy Malagasy. Fotoana ihany koa hirosoana amin'ny fampihavanam-pirenena. Isika Malagasy rehetra dia samy manaja ny sotoavina Malagasy dia ny fihavanana izany. Ary mametraka ny tombontsoam-pirenena mialohan'ny zava-drehetra. Tokana ny fahavalon'ny Malagasy dia ny fahantrana izany. Koa aoka isika hifanome tanana ka miasa miaraka tahaka ny mpirahalahy na iza na iza amin'izay rehetra mino ny fihavanana malagasy ary hitondra fampandrosoana amin'ny tanintsika sy ny firenentsika. Homba antsika mandrakariva Andriamanitra.